De lasa mitsembatsembana place aty ka sary rafina ho eto ambony taty. De araka ny sisa tazako fahalemena fahafoazako voakasy ratsy mba sisa ho tazako ka malahelo ny foko satria be fahafoazana ankehitriny ny fasirao mba sisa mba tazana nefa izany tsy hay atao anaram-bolo olombelona ary ka maintenant sisa manelingelina ka apetraka ho fanontaniana ka apetraka ho saro-paliana na dia hananao mantsy na pisitsaliana de ho ranomasina iainako fa feno ankamantatra ny fiainako mipetraka irery fa tsy mba misy itarainako satria mantsy ianao re no tompon-tany mbola hifankahita antsika any ankoatra any de ho mandrakizay ilay olombelona tsirairay anatin'ny fatana mandratsy maintsy ho noforay ka ny nofinofiko aoriana angamba niakatra maritory lasa ho paradisa ilay tontolo natory kanefa mbola manenjika foana mieritreritra ny fahafatesana mba miangavy eso le fandrenesana asio fakakana pairato amin'ny lalan'ny nofy nefa izany tsy tazako fa indrisy fa fotsy ka miandrandra aminao ka mandohalika aminao azafady ny fantako faty mba fafao satria ilay famirapiratanao tsy mety ho lefona sao dia ny fahamasinanao ny mpanjina ao andohako ao ka asiako mariketina ny fanajana ny getongetona mandrakizay mandrakizay mantsy ianao tsy mety ho lefona ya tsy mety ho lefona. Ka tsy mety ho lefona fanana olombelona za miaina ao anatin'ny natory voageja mafy ny fahafatesana ka tsy afa-miala hoe hiala bala fa eo miasiakana ka tsy maintsy manararaotra eto an-tany. Esha, ny fahafatesa sy manavaka igny eto esha, ny fahafatesa sy manavaka igny manandra, dra kasina agnefa za. Esha, ny fahafatesa sy manavaka igny eto esha, fahafatesa sy manavaka igny manandra, dra kasina agnefa za. Ody vovoka ny tena manoatra eo anoloan'ny natiora feno fahalemena tsy misy hery anteherana na fahafatesana miserana indray mpimaso aleo ho fandalovana ny tany sy ny tanàna ho an'lahy ho tokanono sakra hitan'olika ka namafy amin'ny ara-panahy atao ho lalana ho tetezana any ankoatra ho fitohizan'ny vatana na dia tsy afa-manoatra fa indro ahiratra ny fifohazako amin'ny ara-panahy. Eo amin'ny ara-panahy maha olombelona anahy ka tsy azon'ny fahafatesana toy vovoka ihany fa mino ary manantena fa any ankoatra mbola misy mana fandalovana ny tany na hoe hilefona any ambany. Hoe hilefona any ambany, hoe hilefona any ambany. Maty olo ratsy ny tempo ny fony tsika olombelo samy ho agny iaby ko malahelo fa tomin-dala ny asa gne vata sy mihesy koa efa verigna amy roa trasinay agny aloha fa hay magnaraky afara koa ka malahelo ko mitagny ny andro nefa lany agny anao dambolena ambany tany maty fa sy mihesiky dafonosa da tao anaty kesiky mafy ho agny Zagnahary efa fatesa fa manapa-doha koa mesa hay mahatsapa-tegna fa resy fahafatesa io da mandresy ka nagnano zara da mipetraky gne tantara karaha nanota da big up izy da Ny fahafatesa sy manavaka igny eto esa, ny fahafatesa sy manavaka igny manandra, dra kasina agnefa za. Esa, ny fahafatesa sy manavaka igny eto esa, fahafatesa sy manavaka igny manandra, dra kasina agnefa za.